La 4G Batelma vous présente Ni Vava. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Ni Vava. Faran'androany fivoriana iraisam-pirenena fahenina momba ny fitadiavana famatsim-bola ny ady atao amin'ny VIH/SIDA, ny tuberculose ary ny tazomoka ny Lyon France, isandreo nandray fitenenana nandritra izany ny filohan'ny pirenena malagasy Rajoelina Andry. Ray volana eo ny fanamby napetraky ny praiminisitra lehibe ny gouvernemanta hamitana ny plan émergence Madagasikara na ny tetim-pivoarana ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara, izay andrindrana ny fanatanterahana ny politika kabe ny fanjakana araka ny vina sy velirano nataon'ny filohan'ny repoblika. Miroso amin'ny dingana fahatelo amin'izao fotoan'izao ny programme participatif d'amélioration des bidonvilles, izay pekady entina hijerena manokana ireo tsy manan-kialofana sy ny miaina anaty fahantrana. Eto Antananarivo no isantarana ny fampiarana ny hetsika sy ny paikady rehetra voarakitra anatin'izany nanomboka androany ary farana rahampitso ny atrikasa momba izany, tontosaina ao amin'ny ministera ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy. Tao amin'ny komuna Tanjombato indray no nisitraka ny fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary androany tamin'ny alalan'ny hetsika sosialy karakarainy ny vehivavy malagasy miara-miainga, fitsinjovana ny raisy ireny mpianakaviana ny tanjona amin'izao hetsika izao. Nanatanteraka ny fanafiana ny avaratra Tsinanan'ny Syria i Turquie, olona 5 ny maty, anarivony kosa ireo mitsoponenana. Manatitra ny arahaba tomboky lasy tomboky vavy tonga soa ato anatin'ny fotoana ny fampalalamba-vao eto amin'ny fahitalavitra kolo amin'ny diality, manasanao ampanajana ihany koa anarak'izany hatramin'ny farany. Anokafana ny fampalalamba-vao amin'ny diality, amin'ny farana androany ny fivoriana iraisam-pirenena fahenina momba ny fitadiavana famatsim-bola, ny ady atao amin'ny VIH/SIDA, ny tuberculose ary ny tazomoka ny Lyon France. Isandreo nandray fitenenana nandritra izany ny filohan'ny pirenena malagasy Rajoelina Andry. Ny andinidiny hoentiny Michel Aranajon. Mbola isandreo firenena miatrika ny tsy fampiny ny foto-drafitr'asa ahafahana misitraka ny fahasalamana sy fitsaboana manara-penitra i Madagasikara. Ankoatra ny tsy fampiny ny foto-drafitr'asa, tsy ampy ihany koa ireo mpitsabo. Nandritry ny fandraisam-pitenenany, nandritry ny fivoriana iraisam-pirenena fahenina momba ny fitadiavana famatsim-bola, ny ady atao amin'ny VIH/SIDA, ny tuberculose ary ny tazomoka any Lyon France, laza ny filohan'ny pirenena Andry Rajoelina fa nanomboka ny fotoana nandraisan'ny fitantanana ny firenena, lahara-pahamehana ao anatin'ny politika pampandrosoany, ny resaka fahasalamana. Isan'izany ny mikasika ny vola natokana ao amin'izany sy ny fanamorana ny fisitrahan'ny vahoaka malagasy rehetra ny fitsaboana. Sur le plan financier, d'ici 2023, amin'ny taona 2024, ampitomboana ny teti-bola momba ny fahasalamana fahandrehetra misitraka ny fitsaboana manara-penitra, isan'ny fanangana ny hopitaly izay manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Tsy maintsy misitraka izay fitsaboana manara-penitra izay ny malagasy rehetra, tanjona ny anakekezana ny hopitaly, isan'ny fiara afaka mivezivezy mijery ireo marary any amin'ireo toerana lavitra. Ampitomboana ihany koa ny famporosiana ny malagasy amin'ny fanaovam-bakisiny. la vaccination est une condition primordiale à l'élimination des maladies épidémiques. Namafisan'ny filohan'ny pirenena Andry Rajoelina ihany koa ny fanamafisana ny paikady entina miady amin'ireo arety mifindra, isan'izany ny VIH/SIDA, ny tuberculose ary ny tazomoka. Mais concernant particulièrement la tuberculose, Mikasika ny tuberculose kosa indray, raha ny paikady-pirenena dia makany amin'ny fitiliana ireo mararin'izany amin'ny alalan'ny fametrahany ireo fitaovana ahafahana misitraka izany manerana Madagasikara. Hatramin'izao mantsy, tsy misy afa-tsy 100% n'ireo marary ny tuberculose no voatily sy voatsabo. Etsy-ankilany, mikasika ny tazomoka, 100% ny zaza malagasy no tratran'izany. Eo amin'ny mpamolavolana paikady zahay amin'izao isorohan'izany. de traiter les personnes affectées. Tafiditra ao anatin'ny fanajarana ny tontolon'ny fahasalamana eto Madagasikara ihany koa ny fanomezana tolo-tanana ho an'ireo ianjadiny ny tsy fahampitsakafo indrindra any amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara.
Isy ny fametrahana orinasa manodina ny moringa sy ny spiruline manerana ny Madagasikara. Fa ray volana eo ny fanambana petraky ny praiminisitra lehibe ny gouvernemanta amin'ny tanany plan émergence Madagasikara nantetim-pivoarana ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara izay andrindrana ny fanatanterahana ny politika kapeny fanjakana araka ny vina sy velirano nataon'ny filohan'ny repoblika. Io nisongadina nandritra ny dinika momba izany izay niarahany mpikambana anivon'ny gouvernemanta sy ny mpikambana sy ny mpiara-miombonantoka ara-bola sy ara-teknika. Mila miroso aingana ny fanatanterahana ny vina sy velirano 12 napetraka ny filohan'ny repoblika ampandrosoana ny Madagasikara. Io ny fehandinika ny fanaova mpikambana mandrafitra ny gouvernemanta sy ny mpiara-miombonantoka ara-teknika amin'ny Madagasikara dia tsy hanosy androany. Isan'ny fanambana petraka amin'ny praiminisitra lehibe ny gouvernemanta arak'izany ny amitana ny plan émergence Madagasikara ho an'ny taona 2012 hatramin'ny 2024 ao anatin'ny ray volana mahery. Ny zavatra tiako ambara amintsika dia tsotra. Tsika dia nanapa-kevitra fa hiasa aingana. Ka tsika tsy andry fotoana lavantsony fa ao anatin'ny ray volana eo na mihoatra kely eo dia ananatsika eto Madagasikara ny plan émergence Madagasikara ho amin'ity 5 taona vaovao ity zany. Ankoatra ny fanatanterahana ny vina sy velirano ampandrosoana ny Madagasikara, tanjon'ny famolavolana ny tetim-pivoarana ho an'ny fampandrosoana ihany koa ny andrindrana ny asan'ny fanjakana foibe hifanaraka amin'ny fanohanana sy ny tetikasa amin'ny mpiara-miombonantoka ara-bola sy ara-teknika hoy ny fanazavana trany. Zareo koa dia lina dia lina afantatra ny tetim-pivoarana tsika mba ahafahan'ny zareo mandrindra koa izay tetikasa na programana asa vaovao izay anohanan'ny zareo ny tetim-pivoarana fampandrosoana ny Madagasikara. Ny zavatra tsy maintsy apetratsika dia ao anatin'ny fandinina na amin'ny zareo na amin'ny sehatra tsy miankina fanjakana na amin'ny fiarahamonim-pirenena sy vahoaka malagasy amin'ny kapobeny dia tsy maintsy miroso aingakaingana zany atsika satria efa mamolavola sady atsika ny teti-bola mpanjakana amin'ny taona 2024 ka ny teti-bola mpanjakana amin'ny taona 2024 dia zavatra anankiray entitsika na fitaovana anankiray entitsika fanatanterahana io tetim-pivoarana fampandrosoana firenena vaovao io zany. Miroso hatrany arak'izany ny asa ka hojerena anatin'ny LFR 24 ihany koa ny fanatanterahana ny tetim-pivoarana ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Nilaza ny androsony sosikeviny ho fanatsarana ny PEM ihany koa ny mpiara-miombonantoka ara-bola sy ara-teknika afaka 2 herinandro. Androany no tontosa tetsy amin'ny ministera ny raharaham-bahiny anosy ndinika ny arahampikambana mandrafitra ny gouvernemanta sy ny mpiara-miombonantoka ara-bola sy ara-teknika. Fa miroso amdingana fahatelo amin'izao fotoana ny programme participatif d'amélioration des bidonvilles izay paikady entiny hijerena manokana ireo tsy manan-kialofana sy ny miaina anaty fahantrana. Eto Antananarivo no isantarana ny fampiarana ny hetsika sy paikady rehetra voarakitra anatin'izany. Nanomboka androany ary farana rahampitso ny atrikasa momba izany izay tontosaina eny amin'ny ministera ny fanazariana ny tany ny toeram-ponena sy ny asa vaventy. Miantarandriana Evo. Mandrina ny 100 ny mponina monina andrenivohitra aty Afrika tsy manan-kialofana avokoa na ny antsoina hoe bidonville araky ny antotanisa navoaka ny vondrona iray sampirenena. Ary ahina ho tafiakatra hatramin'ny 3 miliary ireo olona iaina anatin'izay ny taona 2024 raha toa tsy misy ny fandraisana andraikitra. Entina iadina amin'izany ny tanjon'ny programme participatif d'amélioration des bidonvilles. Miditra amin'ny dingana fahatelo amin'ny fampiarana ny paikady amin'izany isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Mise en œuvre particulière. Tanterahana amin'ny firenena 7 ity fandaharana asa ity isan'izany Madagasikara. Tanjona ny ampivoarana ny fiainan'ireo tsy manan-kialofana amin'ny alalan'ny hetsika maro samihafa, isan'izany ny fanatontosana fanadihadiana, ahazona angom-baovao, fijerena stratejian'ny tanan-dehibe, ny jerena ihany koa ny hetsika tokony ho lahara-pahamehana. Ato amin'ny dingana fahatelo sika izao ary eto Antananarivo ny isantarana izany. Manomboka amin'izao ary dia hifarana ny taona 2024 izany. Fisantarana ihany no an'ny Antananarivo fa ampiarina amin'ny toerana sy tanàna maro manerana ny Madagasikara ity tetikasa ity. Antananarivo et les autres villes de Madagascar. Fandray tanteraka amin'ny fanatanterahana ny tetikasa pampandrosoana napetraky ny fitondram-panjakana ity fandaharana azy ity.
teboka maro no jerena anatin'izay. Satria anankidimy zany le tsy fisitrahana ka mahatonga ny olona hoe miaina amin'ny toeram-pirenena tsy zarizary sy ny tranotomboka. Resaka logement, resaka tsy fisitrahana rano fisotro, resaka assainissement, dia resaka sy fanatsarana koa zany amin'ny fahaizana tatana sy ny any, dia resaka infrastructure de base. Izao hetsika izao zany dia mahafaly mihitsy satria dia tafiditra mihitsy zany amin'ny fanatanterana sady ny tetiandro ny mampiroboroboana tanàn-dehibe eto Madagasikara izay nifaritana omaly teny amin'ny forum national urbain teny Lazoary. Ka izay zavatra izany dia anisan'ny aingana zany sady ary mahavelombolo satria raha ohatra ka ny isan'ny mpizaika kosa ny resahana dia efa tratra ny tanjona koa. Isany manampy amin'ny fanatanterahana azy ny vondrona Europianina. Nanomboka androany ary farana rampitso ny atrikasa momba ny programme participatif d'amélioration des bidonvilles ity. Isitraka voalohan'izany raha ny vohitra i Antananarivo, Manakary ary Moramanga. 720 faingo telo lavitrisa ariary. Io ny totaly ny vola very vokatry ny alatra sy ny goragora tamin'ny fitantanam-bola mpanjakana. Ny taona 2024 hatramin'ny 2024 araka ny tatra nataon'ny CDBF na ny Conseil de discipline budgétaire et financière. Tsy maintsy amafisina araka izany ny fepetra samihafa isorohany izany. Ny Antsiprieny. Raha fanodikodinam-bola mpanjakana 720 ny nandalo teo anivon'ny CDBF na ny Conseil de discipline budgétaire et financière ny taona 2024 hatramin'ny taona 2024 tafiakatra 720 faingo telo lavitrisa ariary ny vola very vokatrizay araka ny fanazavana. Raha mbola 220 tamin'ireo raharaha 720 ihany hatreto ny nandraisana fepetra tao anatiny herintaona ny jorony. Amafisina trano ny fanaramaso sy ny fampiarana ny sazy mifandraika amin'ny tsy fanarahan-dalàna manodidina ny fitantanam-bola mpanjakana. Hoy ny CDBF ka isany anatsaran'izany ny fampitomboana ny lamandy ho an'ireo voakasika. Amande na ny sazy ara-bola raha ohatra ka kely dia kely izy talohan'ny taona 2024 zany hoe 300 000 ariary hatramin'ny 30 millions d'ariary fotsiny. Amin'izao fotoana izao kosa noho ny fisian'ilay loi des finances rectificative izay nandray ny volavolan-kevitra avy taty aminay dia tafakatra 30 miliara d'ariary anoany ny fanazazina azo ampiarina. Io moa arakaraka ny fahadisoana natao, arakaraka ihany koa ny favoazana miatra any amin'ny kitapom-bola mpanjakana. Feno herintaona katroka tamin'ity volana oktobra ity nitsanganan'ny CDBF na ny Conseil de discipline budgétaire et financière izay rafitra eo ambany fiadidin'ny primature amin'sahana ny raharaha manodidina ny fitantanam-bola mpanjakana eto Madagasikara. Fanaovana tatitra ny asa vita araka izany nentin'ny CDBF nanamariana ny faheritaona ny ijoroany izay nitondrana ny lohahevitra fanjakana tsara tatana amin'ny lafiny ara-bola. Famiroso hatrany ny fidiran'ny Madagasikara amin'ny fampiasaina nomerika amin'ny fanatanterahana ny asa anivony samy mpandraraha-mpanjakana isan'ny tokony. Ny foibe fitantanana ankapobeny hetra na ny DGI indray araka izany no nahazo tombony tamin'ny fametrahana ny hetra eto Madagasikara. Anomboka afaka herinandro ny fampiasana ny hetra amin'ny fikirakirana ny raharaha manodidina ny hetra eto Madagasikara. Androany no tanteraka tetsy amin'ny ministera ny toe-karena ny vola sy ny teti-bola ny fifanaovan'ny mpiara-miasa momba izany ka ho fanafainganana ny asa manodidina ny hetra amin'ny ankapobeny no tanjony. Ny ihetra moa zany no tena anaran'ilay plateforme satria ao anatin'io ihetra eo dia misy le ihetra déclaration zany hoe télédéclaration en ligne dia misy ihany koa le ihetra paiement en ligne télépaiement dia misy ihany koa ny ihetra visa moa zany izay disponible atsoatsy fa mbola ho jerena hoe ahoana ny ampantarahana azy fa efa tafiditra ao anatin'ny plateforme zany ny possibilité ny paiement na droit de visa en ligne. Anafainganana ny fikirakirana ny asa anivon'ny foibe fitantanana ankapobeny hetra na ny DGI ny fametrahana ny ihetra. Azo tombony amin'ny fametrahana izany ihany koa ny orinasa sy mpahandraha ratsy miankina isan'ny tokony. Isan'ny naneho ny fankatoavana ny fametrahana ny tolotra ihetra araka izany ny fivondrona ny banky eto Madagasikara. C'est avec satisfaction. Mahafaly anay ny nanasony ny fifanaraha-piara-miasa androany
izay manamarika ny firosoan'ny foibe fitantanan-kevitra amin'ny tontolon'ny nomerika na ny e-payment indrindra ho an'ireo orinasa goavana sy ny mpampiasan'ny banky eto Madagasikara. Isan'ny tena nahatalanjona ary isaorana ny fanafainganana ny fametrahana ity tolotra manokana ity, indrindra noho ny fiaraha-miasa amin'ny mpisehatra sy ankanavaka sy ny foibe fitantanana ny hetra eto Madagasikara. Tontosandroany teny amin'ny ministera ny toe-karena, ny vola sy ny teti-bola, ny fifanovantsony mpiara-miasa ny arahana tamin'ny banky ampolony anombohana ny fametrahana ny hetra eto Madagasikara. Fa entina hanatrarana ny tanjon'ny fitondram-panjakana, indrindra ny fampianarana ho an'ny rehetra, no tanterahana androany ny fifanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny ministera ny fanabeazan'ny pirenena sy ny fampiofanana ara-teknika sy arak'asa sy ny avy eo amin'ireo sehatra tsy miankina olona saina. Fifanaovantsony efatra sosona no tontosaina teto amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny fampianarana ara-teknika sy arak'asa anosy ny ariva teo niarahana tamin'ireo sehatra tsy miankina. Isan'ireo iara-iasa amin'ny Mentep amin'izany ny Vivo Energie, ny MHM, ny RTM, ny GSTM sy ny GZ. Fiara-miasa izay tafiditra ao anatin'ny 3P, partenariat public-privé. Ireo fiara-miasa niarahana amin'ny tsy miankina ireo dia misehatra amin'ny sehatra maro. Voalohany dia fanorenana trano sekoly eto Antananarivo manodidina sy any ivelan'ny any amin'ny faritany hafa. Dia ny fanatsarana ny trano sekoly sy ny manodidina fanaovana zaridaina, dia fiarovana ny ankizy amin'ny loza eny amin'ny lalana RN2. Ny ankoatran'izay dia fanampiana ny ankizy mana fahasembanana, fandefasana ireny ankizy ireny an-tsekoly sy fanomezana fitaovana ianarany ankizy jamba na sahirana amin'ny ao anatin'izao fiara-miasa izao ihany koa anampin'ny ministera amin'ny fampianarana ara-teknika ireo tanora any amin'ny faritra Boeny ny GZ. Misokatra hatrany ny varavaran'ny ministera amin'izay mety ho fiara-miasa raha ny fanazavana hatrany, tanjona ny anatsarana ny kalitaon'ny fampianarana eto Madagasikara. Ny fifanaovan-tsoniana atao teto androany dia manamarika ny fahatsaran'ny fiara-miasa partenariat public-privé izay anatratrarana ny velorann'ny filoham-pirenena Andry ato anivon'ny fanabeazam-pirenena fampianarana teknika sy arak'asa. Izany hoe ny fampianarana ho an'ny rehetra ary fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana, dia ny fanofanana ny tanora sy ny fanomanana ny tanora ho amin'ny asa. Amin'ny ankapobeny zany dia miompana amin'ny fanatanterahana ny tanjon'ny ministera dia ny fanabeazana ho an'ny daholobe ary ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana, fitsinjovana ny fanofanana sy fanomezana asa ho an'ny tanora. Ao anatin'izao fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina izao, tanjona ny ampiakarana ny isan'ny zaza miditra an-tsekoly sy ho fanatsarana hatrany ihany koa ny fanajanana zon'ireo olona manana fahasembanana amin'ny fisitrahana fanabeazana tahaka ny mpianatra malagasy rehetra. Fa mbola miseho eto amin'ny firenena ny kolontsaina ny tombontsoa manokana ary mila tsahatra, votoatin'ny fampitambavao nalefa ny sefafi, sehatra saroa mazava no notsipihan'izy ireo fa mbola ahitany izany hatreto ny tontolon'ny fampianarana ambony sy ny fampitambavao. Miselarana John. Manoloana ny zavan-seho herinandro vitsivitsy izay teny anivon'ny université ny fitokonan'ireo mpampianatra pikaroka izay nitsipaka ny fehi-kevitra nandritra ny fivorian'ny président sy ny filohan'ny sampandrarahany fampianarana ambony. Mikasika ny ora fameno ny fifehezana ny dingana arahana rehefa mamita iraka ny ivelany, fametrahana ny lehibe ny fitantanam-bola any amin'ny université. Notsipihin'ny sehatra fanaraha-maso ny fiainam-pirenena fa ny mpampianatra amin'ny ambaratonga ambony dia tokony ho tandindon'ny olomanga avaram-pianarana eto amin'ny firenena, ary amin'ny alalan'ny fihetsiny dia tokony ho fakatahaka izy ireo amin'ny fiaraha-miezaka mba hanatsarana ny fomba fanao eny anivon'ny asa-panjakana. Mbola manjaka eo amin'ny tontolo ny fampianarana ambony ny kolontsaina ny tombontsoa manokana hoy ny sefafi. Ankoatr'izay dia isan'ny resahan'izy ireo ihany koa ny tontolo ny fampitam-baovao. Taorian'ny tranga mikasika ny angidy-by voalaza fa voasakana tao amin'ny kianjabeny Mamasina, tarika ny fiakaran'ny mpanao gazety eny amin'ny fitsarana. Tsy tokony ho vata fanamafisam-peo ho an'izao onondrehitra izao fotsiny ny gazety satria te hamoaka zava-manaitra. Zo ny fahafahan'ny gazety nefa mitaky andraikitra ihany koa izy ireo. Tsy maintsy etitra ny mpanao gazety na amin'ny fomba fisaina na amin'ny fomba fiasany
Manana adidy noho izany ny tontolon'ny fanaovan-gazety eritreritra kokoa ny farim-pifehezana sy ny fepetra fototry ny asa mba hanandratana ny asan'ny mpanao gazety sy ny fahatokisana ny fampitam-baovao malagasy raha ity fampitam-baovao ny sefa fidy hatrany. Raha fehezina dia mila hatsahatra ny kolontsaina ny tombontsoa manokana hoy ny sefa fi. Fa ho fankasitrahany ireo mpanjifany mikarakara Grand Tombola ny magasin Sanifaire izay azona fiara iray sy loka maro hafa. Nanomboka androany hatramin'ny valo desambra ity Grand Tombola ity eny amin'ireo magasin Sanifaire rehetra. Onona saina. 7,770 feno 4 taona amin'izao fotoana izao ny Sanifaire izay mivarotra ireo fitaovana maro ilaina amin'ny trano sy ny taozava-baventy sy fitaovana maro samihafa amin'ireo marika fanta-daza maneran-tany eo amin'ny kalitao. Ho fankasitrahana ireo mpanjifany misy ny Grand Tombola atolotry ny magasin Sanifaire. Dia amin'izao faraparan'ny taona izao dia faly izahay manolotra fanomezana ho an'ireo mpanjifa ato aminay. Dia tsy inona moa zany ny Grand Tombola Sanifaire dia ny loka goavana ao anatin'izay tombola izay dia fiara. Io fiara io no loka farany ao anatin'ny période-ny 10 octobre, izany hoe manomboka anio hatramin'ny 8 décembre. Ankoatran'ny fiara io koa nefany ao anatin'izay fotoana lavabe izay dia misy ihany koa ny frigo sy ny moto ho atolotray any amin'ny farany indrindra. Ho fanomezana mandrakariva fahafapoan'ny ho an'ny mpanjifa dia isan-kerinandro izahay, izany hoe manomboka amin'ny semaine 21 octobre any dia manolotra télé iray ho an'ny mpanjifa, izany hoe misy tirage au sort foana zany ho ataon'ny Sanifaire isan-kerinandro ahafahana mahazo télé. Ho an'ireo izay manjifa entana mihoatra ny 10,000 ariary amin'ireo magasin Sanifaire rehetra eny Alarobia, Ankorondrano ary Tanjombato na ihany koa mividy entana amin'ny alalan'ny internet dia mandray anjara hatrany amin'ny fisarihana raha ny fanazavana hatrany. Ny fiantsenana amin'ny internet izay azahoana fihenam-bidy ihany koa. Site de vente en ligne sanifaire.mg. Dia io site io nataonay ho an'ny olona indrindraindrindra ho fanomezana fahafapoany olona ivelany Antananarivo sy ivelany Nosy. Misy olona hatrany Londres, hatrany Europa tsena ao anatiny ao. Ny tolotra rehetrarehetra hita eto amin'ny Sanifaire, ny zavatra rehetra amidy dia hita ao anatin'ny site web avokoa. Io site io zany ohatran'ny hoe karazana magasin faefatra ny Sanifaire, ahitana ny tolotra rehetrarehetra. Dia rehefa miantsena ao tsika rehetrarehetra dia misy karazana mode de paiement opérationnel tsara ao anatiny ao. Ankoatran'ny virement bancaire izay mety efa mahazatra antsika sy ny paiement en espèce aty amin'ny magasin dia misy ny mobile banking dia ankoatran'izay indrindrandrindra ny paiement par carte bancaire izay arahana miasa ny BNI Pay. Dia rehefa miantsena amin'ilay site nareo na inona zavatra vidinareo ao na mitetina ohatrinona dia mahazo avy hatrany fihenam-bidy 10,100 terina mandrapatonga ny atokantranonareo ilay entana vidinareo tao raha eto Antananarivo ilay toerana. Io tolotra io dia manan-keratra amin'ny fiafaran'ity taona 2024 ity. Nanomboka androany ary tsy farana raha tsy ny 9 desambra izao ny Grand Tombola iarahana amin'ny Sanifaire ho an'ireo izay mividy entana mihoatra ny 10,000 ariary izay azoana fanomezana toa ny moto, fahitalavitra, frigo ary ny loka goavana fiara iray. Tonga to anatin'ny fotoana ny dokam-barotsika amin'izao fotoana aorian'izay no ahitanao ny fanadihadiana momba ny raharaha fivoahana lazadina baccalauréat no momba ny salon de l'habitat sy ny maresaka iraisan'ny pirenena. Mandrapitafa vetivety ary. Smartphone 4G ultra résistant est à prix doux. Le Telma Titan est à seulement 209 000 ariary jusqu'au 30 septembre. Et pour découvrir tous les accessoires compatibles à ton Telma Titan, rendez-vous en Telma Shop. Attention, on ouvre. Action! Pour ma maison, j'ai toujours confiance en Batimax. Et hop, je profite de cette immense occasion. Super! Plus de cadeaux surprises pour des achats en lot. Chez Batimax, on déstocke de 30 à 70% sur des milliers d'articles. Que demander de mieux? Offre valable jusqu'à épuisement de stock de notre showroom. Batimax, la qualité au meilleur prix.
Anohizana ny fampalalam-bavao amin'ny diality tao amin'ny commune Tanjombato indray no nisitraka ny fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary androany tamin'ny alalan'ny hetsika sosialy karakarain'ny vehivavy malagasy miara-miaingy. Fitsinjovana indray sy renim-pianakaviana ny tanjona amin'izao hetsika izao. Miantara Andrianaivo. Kahie sy ireo fitaovam-pianarana samihafa. Ireo no namita amin'ny vidiny mirary izay anatin'ny hetsika sosialy tombosain'ny VMMM na ny vehivavy malagasy miara-miainga. Maro ireo tonga nanomboka ny maraina ho any teto amin'ny commune Tanjombato ary afa-po tamin'ny tolotra nisy izy ireo. Faly dia faly nahita an'ilay kahie mora satria nenazy zao zaza telo ny ampianarina dia mba niena kely ny vidin'ilay kahie nahita an'ilay mora teto. Mahafaka ihany aloha fahasahiranana ankapobeny. Ie, misaotra amin'izareo indrindrandrindra lehibe amin'izareo no nanao fikambanana amin'ireto mivarotra mora an'ilay kahie fa raha sisy amin'izareo dia tsy mora ohatr'izao ny kahie mividina. Mahafapo sady mahafinaritra zany ohatr'izao satria manala fahasahiranana anay ray aman-dreny sady mba manamaivamaivana an'ilay vola satria efa iaraha malala ihany amin'izao ny fahasahiranana ny ray aman-dreny tsirairay avy amin'ny tsy fisiany vola. Dia saotra betsaka ny miara-gasy miara-miainga zany amin'ny mba zavatra ataony anay ohatr'izao mba manala fahasahiranana ray aman-dreny. Ilay vidiny aloha tena mirary, tena mora mihitsy ilay izy, tena mahafapo amin'ny vahoaka majinika. Ie, efa tena nanontany aloha fa lafolafo. Manodididina any amin'ny 60 ohatrohatr'izany ihany ny deo sampazy. Ny qualité nefa tsy dia mifakaisa fa mitovitovy ihany. Tena tokony hisy matetika mihitsy ny aloha raha ny tena marina. Tena tokony hisy mihitsy fa mba manala ilay fahasahirana ilay vahoaka fa hainareo fa tena sahirana amin'izao fotoana. Tafiditra amin'ny asa sosialy karakarain'ny VMMM izao hetsika izao izay efa niatomboka tamin'ny fotoanan'ny fidiran'ny mpianatra. Ny hetsika ataonay eto androany zany dia toy ny fanao vehivavy malagasy miara-miainga isan-taona dia nanao hetsika izay fivarotana kahie fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary. Ny tanjona dia ilay fanamaivana ny ray aman-dreny amin'ilay fitaovam-pianarana satria efa iaraha mahita izao ny fahasahirana ny ray aman-dreny amin'ilay fampidirana mpianatra amin'ny fahalafosan'ny fitaovana dia ny tanjona hatrany zany mba hanamaivana izay fahasahirana ny ray aman-dreny izay. Ny fanindrinay zany hoe mba hitohy foana ilay izy isaky fidiran'ny mpianatra ohatr'izao aty amin'ity commune misy anay ity raha mbola mangataka moa zany ny olona hoe mbola tokony ho asiana dia vonona izahay. Naneho ny fahavonona ny fitondra fampandrosoana eto amin'ny commune Tanjombato ihany koa ny kandida ben'ny tanàna malagasy miara-miainga Randriana Benja Christophe fantatry ny maro amin'ny antsoina hoe Ramsey. Ny homana mihitsy satria izao no fotoana tokony handraisana andraikitra zany mba ho amin'ny fampandrosoana iaraha entana ho anay Tanjombato manokana zany dia efa nanomana efa ely zay mba tsy hitenenana fotoana ary ny etaetana eto zany dia merina ny Tanjombato indray ho tena commune pilote satria efa teo amin'izany zay teo aloha. Ilay fahavononana no tena lehibe amin'ilay fandraisana andraikitra ary matokony mponina ihany koa satria mifanentana mifanohana ny rehetra ao anatin'ity ezaka indray mandeha ity tafaraka ato daholo ny atokotokon'olona ny fikambanana maro samihafa efa karazany atao hoe efa firaisankina indray mandeha lehibe zany ho an'ny Tanjombato indray mandeha ity. Toerana maro no misy ny tsena amin'ny vidiny mirary tahaka izao ankoatry ny teto Tanjombato nisy izany ihany koa androany tany Ambohimangarova. Tafiakatra 370 ireo olona voasambotra tamin'ny fivoahany laza adina nandritra ny fanadinana bakalorea farany teo araka ny tatitra nataon'ny zandarmaria-pirenena androany maraina. Mitony fanadinana ary amafisana ny fepetra raisina mbaka session spéciale raha ny fanazavana onona saina. Manoloana ny feo mandeha amin'ny tambazotra tserasera sy amin'ny haino manjery sasany eto Madagasikara momba ny toy ny raharaha fivoahany laza adina bakalorea nanatanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny maraina teo ny zandarmaria-pirenena tetsy amin'ny Tobira Tsimandrava. Nambarany komandin'ny zandarmaria-pirenena tamin'izany fa miroso ny fanadihadiana ary tafiakatra 370 amin'izao fotoana izao ireo voasambotra. Amin'izao tsika teny izao zany dia mahatratra eo amin'ny 370 eo zany ny atao hoe ny fisamborana izay natao na ny arrestation. Tamin'ireo 370 ireo dia ny enina amin'ireo zany zao nefa napetraka ny fitsarana moa zany ho tanana Vonjimaika any Amponja. Ary ny roapolo zany dia navela alalaka aloha
ary ny sivy dia napetraka amin'ny atao hoe sous contrôle judiciaire, zany hoe tsy afaka mihetsika miala lavitra ny Antananarivo zany fa eo tiany zany mba ahafahana miantso azy ireo amin'ny fotoana izay mahamety azy. Antananarivo, Imeritsy Atosika, Fianaratsoa, Alakamisy ny Tenina, Iosy, ireo no tanàna voakasiky ny fivoahan'ny laza adina raha ny fanazavana hatrany. Misy tamin'ireo voasambotra no mpianatra, mpampianatra ary tompon'andraikitra ambony tao anatin'ny fanomanana iny fanadinana farany teo iny. Tianao antso ihany koa zahay zany amin'ny tsika rehetra izay voakasika ao anatin'ity fanomanana ny fanadinana ity. Aoko izay ny fiarovana ny olona na ny corporatisme. Tsy tokony hisy intsony izany fa rehefa tratra le olona nanao zavatra tsy mety dia atolorin'ny fisarana izy. Ka dia rehefa misy ny zavatra tsy mety aoka tsy hifampiaroaro be fahatany intsony isika fa efa tsy fotoanan'izany intsony izao. Raha misy ny manao tsy mety dia ataony fanadihadiana ary rehefa hita fa voapirofo fa nanao tsy mety izy dia aterina any amin'ny fitsarana. Manohatra ny fanadihadiana ny eo anivon'ny zandarmaria-pirenena amin'izao fotoana izao. Ho an'ny baka session spéciale izay ho tanterahana ny 13 hatramin'ny 14 oktobra izao, efa vonona ary entitra ny fitandronan'ny filaminana raha ny fanazavana. Mahakasika izay fanadina mpanjakana baccalauréat izay, nanamafy ny teo anivony ny office du baccalauréat fa tsy maintsy mivoaka ny fa 7 ny volana oktobra ho avy izao. Ny valan'ny fanadinana baccalauréat teo iny miisa 4,590 ny mpampianatra amin'ny farimbona amin'izany ho an'ny teto Antananarivo. Lafomba vao hafa tanteraka kosa indray, ilaina ny fametrahana ny paikady momba ny famatsim-bola ahafahan'ny Madagasikara mahatratra ny tanjona amin'ny fampandrosoana araka ny fanehoan-kevitry ny teo anivony FES sy ny CREM na Cercle de réflexion des économistes de Madagascar. Keziara Benmanana. Mizotra ny amin'ny fampiarana ny paikady ahafahana mampandroso ny firenena amin'izao fotoana izao ny fitondram-panjakana. Ilaina paikady ihany koa raha ny fanazavana ny mikasika ny famatsim-bola. Teboka maro no tokony arahana amin'ny fisitrahana sy ny fanaovana safidiny amin'izany. Fametrahana rafitra manamora ny famatsim-bola ary mamevahana an'ireto tompo-tanàna tsika malagasy eto toerana dia ny fanampy amintsika ny zareo avy any ivelany. Ny any Malaisie zao ohatra misy investisseur tonga any aminy étranger dia io investisseur io tsy mahazo manangana ora économique ao anatiny ao izy na mifanjakana ary tsy maintsy latsaky ny 10 isan-jakany azy nireny volany ao fa ny fanjakana sy ilay malagasy no ambonimbony izay zany no tokony hoe ny raha namdinika sy apetraka indrindrindra amin'izao fametrahana ity programme émergence de Madagascar ity. Miainga avy any amin'ny fiovan'ny toe-tsaina ary koa ny fanaovana ny lalana mifehy fiarahamonina izany fampandrosoana izany araka ny namafisin'ireo mpampianatra pikaroka. Miainga avy amin'ny fiovana toe-tsaina aloha zany izy. Raha vao mbola ny toe-tsaintsika zany toe-tsaina tsy tia mandraharaha fa mbola tia manao business zany hoe manao spéculation dia mbola sarotra ny ahafahana mandroso. Faharoa manarakarak'izay dia ny système financier eto Madagasikara mihitsy zany. Hoe taux d'intérêt bancaire mbola avo loatra. Zavatra fahatelo dia hoe fananana an'ilay fanjakana matanjaka izay tena afaka mametraka mihitsy zany izay lalàna mifehy ny fiarahamonina izay ary mampiatra an'izany lalàna izany mba tsy hampisy ny gaboraraka intsony. Isy ny fiaonam-be karakarain'ny CREM na ny Cercle de réflexion des économistes de Madagascar iarahany amin'ny FES izay ataon'ny 15 sy ny 24 oktobra izao etsy amin'ny Universitény Antananarivo. Fiaonam-be izay miompana manokana amin'ireo paikady ho an'ny famatsim-bola ho fampandrosoana ny Madagasikara. Fa ho tanterahana ny fa 17 hatramin'ny 20 ny volana oktobra izao, eny amin'ny Forelo Expo Tanjombato ny Salon International de l'Habitat andiany fa 20 hiavaka ty andiany ty hoy ireo mpikarakara ary maro mpandray anjara amin'izany. Mianta Randriana Evo. Hanomboka ny 17 ary farana ny 17 volana oktobra izao eny amin'ny Forelo Expo Tanjombato indray ny Salon International de l'Habitat andiany fa 20. Naraka ny fenitra ireo hita rehetra amin'ny fotoana io eo amin'izay tontolon'ny trano izay. Tena tambatra odododolo na mipandra avy any ivelana na mipandra eto toerana. Hitanareo amin'ny fotoana io dia tena lasa avo mihitsy ny niveau de professionnalisme. Izay indrindra le coup de cœur amin'ny salon de l'habitat amin'ity taona ity, trano 3D malagasa tanora efa vona andray andraikitra zatony sanjata ahafahany hoe
mahavita zay plane amin'izay Madagasikara émergent zay. Dia amin'izao fotoana izao amin'io fotoana io zay rehetrarehetra zay innovation zany be da be ny innovation mety hitanareo amin'ny fotoana. Iavaka ihany koa ity andriany isy ireo mpisehatra avy any ivelany andrianjara amin'izany. Donc io les surprises tonga nareo amin'ny fotoana io ahita zavatra tena tsy tokony menatra mihitsy malagasy satria afaka jerenareo amin'ny internet na zavatra ataon'zareo any ivelany. Io aloha mazava io le salon volume amin'ity toerana Indian Ocean ity salon volume momba ny habitat. Tsy misy ojo amin'ny La Réunion, tsy misy ojo amin'ny Maurice. Zareo makaty à Madagascar. Petit toty misy pavillon Maurice ohatra, misy mpanjara réunionnais koa tonga ao. Satria aty à Madagascar izy dia mihaonina amin'izay olona efa manana karatra momba ny zavatra vaovao mbola tsy azon'ny zareo tany ivelany. Azonareo dia misy 500 ny trano hevy eny an-toerana. Azo sehatra amin'izany ireo mana-talenta malagasy, isan'izany ireo mpanao hosodoko. Voahevitra tamin'ny tsy andian'ity ankilany hoe Madagascar île verte na hoe nosy maitso i Madagasikara. Lafomba-vao hafa tanteraka kosa indray. Mitondra vokatsoa maro amin'ny fahasalamana ny tantely raha ny eny an-tsena. Mitobaka ny tantely ary nidina trano ny vidiny. Angelo Toljanary. Ny volana septambra sy ny volana oktobra no vanim-potoana mahabetsaka ny tantely. Misy karazany roa ny tantely amidin'ireo mpivarotra amin'ny ankapobeny. Ny tantely zanatany avy eto Antananarivo ary ny tantely ala avy any amin'ny faritra. Miankina amin'ny toerana iaviany ny kalitaon'ny tantely sy ny vidiny. Manodidina ny 4,5 ariary ka hatramin'ny 2 ariary ny vidiny iray litatra. Vidiny izay nahitana fidinany. Tena ny tantely eo ihany. Satria ilay izy olona tena marary tena hoe ilain'olona amin'ny aretina mihitsy izany ny vidianan'olona ny tantely io. Malany amin'ny 10 eo zay raha mandeha ny tsena eo amin'ny 10 eo ihany. Satria ilay izy tina tsy dia hoe ny olona rehetra ny vidy anazy fa ilay olona tsaboana zany anaova amin'ny fitsaboana ny vidianan'olona ny tantely. Maro ireo olona mivarotra tantely mitapaka ranon-tsiramamy amin'izao fotoana. Raha ny fanazavan'ireo mpivarotra, misy fomba roa no ahafantarana ny tantely tsara kalitao. Ny tantely tena izy alaina amin'ny taratasy. Araraka kely eo anaty taratasy, avalona ny taratasy dia sokafana raha tsisy rano dia maina foana ilay tantely raha izay. Dia ampirehetina koa alona kely eo mivanjana afikasika dia ampirehetina dia mirehitra be rehefa tantely tsara. Ny vanim-potoanan'ny ririnina no tena mampandeha ny tantely. Io ihany koa ny fotoana tena mahalafo azy. Maresaka iraisan'ny mpivavy ny entina namarana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahana feno ny fanarahanao zany hatramin'ny farany. Ny sampana fampahalalam-baovao ny fitalavitra kolo dia mame fotoananao raha mpitso amin'ny ora mahazatra. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapita fa veloma tomboka. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavao.